yu. Tena marina vakaiky ny examen, dia mila manao révision amin'izay a. Fa tsy lozana manao vidéo. En fait, en principal les révisions zany hoe mamerina zavatra efa nianaranao enao. Zany efa amin'ny fotoana io vao mahafantatra ny zava-misy ao anaty kahiako. Zany hoe mbola vision anahy. Découverte mihitsy ary ny afaka ilazana anazy. Ay, ty le iksa dia tavina foana. Everiko fa le any amin'ny kaozy manaraka. Zaho koa rehefa hanao révision dia ohatra ny mitady zavatra atao foana aloha alohan'ny hanaovako an'le révision. Azota batatapeana hoe eo a. Ay, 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 a. Anahy ianao fa tsy anahy a. Nefa mama na mbola miaya. Ela ho aza mandany vola amin'ny zavatra tsisy dikany atao inona zao ty, jereo. Ay, Samira! Savy hoe rehefa mangidita ny maso lahy dia tsy mila sorona le solomaso tonga dia manao ohatra izao elahy. Za rotina fitaratra hita mihitsy efa ela ny tsisy namafa le izy. Mila diovina ty aloha izay vao afaka manao révision. Dia rehefa tsy hitako tsony izay atao a, izay avy ohatra ny tapa-kevitra araka kahie. Surtout ela le vao monimonina be hoe ataovy amin'izay révision io finy dia mbola ataonao eto ty telefony ty. Io Facebook io ihany. Fa amin'ny fotoana iny aho mbola mitady an'ilay position idéal a. Aconcentré anahy. Dia rehefa hitako amin'izay ilay position idéal a, dia mandefa message any ambany akama aloha. Juste y assurer que mianatra koa izy. Satria raha tsy mianatra izy dia tsy mianatra. On y va otanao. Hoe la velona mpiraiky ambrasy? Amin'io zany rehefa mamaky an'ilay kahie dia ohatra ny hoe misy zavatra hafa foana mandalo atao anatin'ny saiko ato. Mba hatianary ve zao ny kresiko iny? Zaho tao tsy mba asiny sira mihitsy. Oka aloha, zarika tsy fantany akory. Sikarantsaiko, hoe fotofio, balotazo be, baloto be lea, vonay. Inona atao lomana moa zany zao zavatra azo fatao rehefa vita ny examen. Fa problema rehefa reraka mipetraka dia ohatra ny hoe tany avany le hevitra ratsy indrindra nanako. Inona moa ny olana raha eny ambony fandriny alany manao révision? Aoi! Dia aza teny mameraka gemme amin'ny vidéo a, dia mosy ny andro namana rehetra mpiraiky ambrage aminao a, dia eo ihany koa ny mizara amin'ny vidéo a, sy ny mameraka gemme ao amin'ny pejy mianatra photoshop raha ohatra ty ahay photoshop ianao. Aroavy ny spectaclako ao amin'ny skate park ny 27 juillet 2019 zao a, ka aza piasady mamijery ny agendanao sy mampatra ny programmanao a, one man show miaraka amin'ny enjana dia